Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra dia faly Jesosy ny amin'izany. Amen. Esaïe 43, andininy fahafiry izy izay, izay mahalala? Andininy faha 19. 19. Dia izao raha sitrakareo a, ity ny entrée nomen'i Jesosy antsika androany dia andao ange vakintsika miaraka eo am-pitsanganana raha sitrakareo e. Satria teny nomen'i Jesosy tamin'ny taom-baovao ity ho an'i Jesosy Mamonjy a, dia mbola hamafisina eto androany amin'ity entrée ity hoe tandremo fa fa manana teny fikasana ho anao ary tsy ho an'i Jesosy Mamonjy fa raiso ho anao dia tonony ny anaranao rehefa avy eo hoe za zao ity zao dra Johnny zao ny eto a, raisiko ity teny ity. Ao vonona daholo ve tsika? Andao ary vakintsika miaraka amin'ny anaran'i Jesosy, isa roa telo. Indro izao efa hanao zava-baovao koa ankehitriny, dia efa miposaka izany. Tsy hahalala izany va ianareo? Eny, any an'efitra no hanaovako lalana, ary any amin'ny tany lao no hasiako ony. Faranantsika amin'ny Amen. Atao velona mafimafy tsara e! Dia aleo ataonao henon'i Jesosy tsara satria hoe, Jesosy a, tazominay amin'io teninao io ianao androany a! Ianao no niteny an'io, dia tazominay amin'io teninao io ianao isa roa telo. Indro, izaho efa hanao zava-baovao, koa ankehitriny dia efa miposaka izany. Tsy hahalala izany va ianareo? Eny, any an'efitra no anaovako lalana ary any amin'ny taninao no hasiako ony. Amen. Afaka mahazo toerana isika. Dia avereno arahabaina ry olona akaikinao. Mety efa narahabainao izy tamin'ny bonne année. Raha mbola tsy hitanao izy dia tratran'ity volana vaovao ity hoe, tratran'ity volana février vaovao ity an. Satria izao, satria izao tamin'ny fe, tamin'ny janvier an, efa taloha izao zareo tamin'ny janvier an, dia nanomana an'ity février ity izy, Andriamanitra, Février vaovao ve février vaovao tsara be ary zao ary voalaza ao amin'ny fitomanina hoe navaozin'Andriamanitra isa-maraina ny famindram-pony tamintsika. Amaranako ny entrée omaly a sa androany nisy namanay any Québec andeha hivory izy nandray ny route 155 eo ampovoan'ny route 155 a Carambolage, dia nisy quatre quatre anakiray an, ohatran'ny tsy haiko na Toyota io na Nissan, nizara roa ilay quatre quatre, ny vodiny sisa no hita fa ny lohany tsy hita nankaiza nefa nisy olona tao anatiny. Inona no tiako hiaviana amin'izany? Tsy tompon'ny ampitso tsika. Hoy izy Davida hoe, Fa anakiray ohatr'io fotsiny ny elanelako an, dia fahafatesana ny eo amin'ny elanelako io. Tiako tenenina amintsika hoe, tian'Andriamanitra ampatsiahivina hoe, ny famindram-pony anie no nahatongavako antsika tato e! Tsy ny fahamendrehako, tsy ny fahatsaranao, tsy ny fahatsarantsika, tsinontsinona, fa noho ilay famindram-pon'Andriamanitra. Amen! Tsara be Andriamanitra e! Ary raha tsy navaozina anie ny famindram-pony, raha tsy navaozina io masoandro miposaka io, taraiky tsika e! Eclipse! Fa tsy nataon'Andriamanitra izany. Efa nihira ranabavy Domona teo fa mamelà nareo fa misy hira anakiray ity mifandraika amin'ny lohahevitra omen'i Jesosy. Tsika zao eto amin'ity toerana ity mamy eto. Mifandraindraika amin'izay toerana izay ny lohahevitra omen'i Jesosy antsika fa hoy aminareo hoe misy toerana iray tena tsara, anisan'ny tsara dia ao ambany elak'i ao ambany elatr'i Jesosy. Ataontsika amin'ny fanahy mivavaka 409 manasa an-dranabavy Domona eto. Raha sitrakareo ataontsika eo am-pitsanganana ny isan'ny andininy andeha akipintsika masom-panahy, maso nofontsika hoe tsy misy tsara.